Faly miarahaba antsika rehetra rehetra ny tenako an Black Nadia an. Aty am-piandohana dia te hiala tsiny aho te hiteny hoe tena hoe nandramako fotsiny e. Be dia be nareo no miandry hoe Black Nadia aiza le crème, aiza le crème, aiza le crème. Dia nanao an'ity vidéo ity aho. Vidéo sans filtre izy io an, hitanao ny hafotsiko ny vatako. Sans filtre hoa io vidéo ataoko io. Io ny lokon'ny vatako amin'izao. Nandramako fotsiny hoa ilay izy, tena ialako tsiny satria be dia be izao ny hiteny hoe hum lasa fotsy be ianao, tsy matoky tena ianao, izao izao ianao. Samy manana ny safidiny ny tsirairay. Fa tena nisy antony lehibe an nanandramako an'io zavatra nataoko io. Dia io lasa fotsy be io hoa an, io ny résultat an, io ny tendan'i Black Nadia amin'izao lasa fotsy be, io ny tanan'i Black Nadia amin'izao. Tsy hanalava resaka aho fa tsotra fotsiny. Ianareo le liana daholo regny an, misokatra manomboka androany ny commande nareo. Efa afaka manjify nareo fa à condition tsy maintsy za Black Nadia no miresaka aminareo. Vao olona hafa mandray anareo dia tadidio hoe mpisoloky zay. Aleo ampidino ty sao dia ataonareo fa lainga io, io ny tatouage-ko. Lasa fotsy be ny tratrako. Za Black Nadia ihany no miresaka aminareo fa vao olona hafa dia aza matoky satria za rery no manana an'io secret an'io crème io. Za no nanamboatra an'io. Tantaraiko zavatra kely nareo inona nahatonga anah nanamboatra an'io zavatra io. Nisy zandriko iray tampo aminah nitady asa izy. Rehefa nandeha nitady asa izy an, efa bavy zareo niaraka nitady asa. Tsisy idirany fa hoe tantaraiko fotsiny fa za olona tia mizara. Le zandriko manana bac plus deux, de le namany sasany tsy nanana na BEPC ary. Tsy voaray izy fa mainty be, fa le namany fotsy be nahazo poste. Tomany le zandriko avy any, naninona hoa ianao no tomany? Zao zoky a! Hay ve hoa? Mampalahelo akia izany a! Vitako izany hoa! Couleur de peau ve no tsy nazahoan-dry poste? Za hoa tsy miteny hoe manaova fotsy an! Fa tout est possible hoa sauf l'impossible. Haiko hoa ny mamorona an'izany fa tsy ekeko raha tsy mahavita aho. Haiko ny mamorona an'izany. Foroniko le crème. Io ny résultat. Sans filtre io vidéo-ko. Ka hozy izy za fotsiny hoe samy manao izay tiany amin'ny fiainana, samy manao izay tafita amin'ny fiainana. Raha fotsifotsy no mahafinaritra anao dia ataovy ny fotsifotsy. Raha maintimainty no tianao dia ataovy ny mainty. Fa hatreto kosa aloha za nahita solution mahafotsy rapide. Une semaine ianao dia mivoaka fotsy be ohatran'io. Dia hozy Black Nadia hoe za akia mahita système foana dia ampiasao ny solution izay atoroko an-dry a. Fa ray minitra ndry dia ohatr'izao. Dia zao aloha zany za zao amin'ity taona ity fa haiko ihany mamerina anah mainty fa ho an'ny cliente-nay no nanaovako an'izao hoe io Black Nadia amin'izao fotoana izao. Dia izay ary e. Alefaso ny commande amin'ny Blindé Beauty an. Dia manjifà finaritra an. Za ihany no henoina, feoko ihany no miresaka aminareo. Merci kia dia manja be daholo tsika rehetra rehetra. Coucou daholo, jereo Black Nadia manositra an'le crème zao an, tena hoe fotsy be, voilà, iny, de ohatr'izao le izy, de ty zao kelikely sisa de mazava be koa satria tonga de mazava be ohatr'izao ny vatanao mampiasa anazy, malaky alefaso ny commande, zay. Manao en direct ako an. Manao en direct hoe tonga soa eto eto Andilamena. Efa tonga eto ako. Andilamena tapitaniana. De le ndeso agny re. Magneva azy. Tsara raha mazava zaiko tiako. Patron Mazda. Amela bière raky. Atsikany mila misotro la bière atsikany. Iraha eky a. Raha atao anaty raha lavalava ty. Tsanganareo moa re. Igny io. Faly miarahaba antsika rehetra rehetra. Eto Andilamena za io fa miomana. Fa miomana i Black Nadia. Aleo aza. Manomana manomana manomanomana. Spectacle Andilamena eto bakeo hein. Ho anareo vahoakan'i Andilamena zany zay mahita anah amizao fotoana zao an, miala tsiny fa misy lampy avao raho miraha. Tsy miborida raho fa misy lampy. Manao la serviette. Avy nanao dosy raho le hiomagna. De efa eto ny tenanay an, fa Andilamena eto fa miomakoma zahay io. Ha? Efa aketo. Manao akory ty firehafagna azy? Efa aketo zao. De zany ndraiky efa eto Black Nadia andeha hanao spectacle etsy amin'ny terrain. Mahay fiteny ve za? De efa miomana zahay io an, de manao an'izao vidéo zao mihitsy ny ako mba ho hitanareo hoe ah tena tonga marina, mety gaga nareo ino koa serviette ataon'i Nadia ty? Za fa miteny anareo fa zaho tsy raha mankalagy zao fa ze mahatsaratsara ny fiainako atao. Azonareo zay? Aza misahirana be hoe ah Black Nadia à gauche, lasa white Nadia za, inona zao problème? Tsisy. White Nadia za lasa fotsy, tsy hitako ny olana. Ny zava-dehibe fotsiny hoe samy omen'Andriamanitra tombon'andro iainana tsika. Lomiko samy fiagna ahy. Eka. Misy ny sasany hoe ah lasa fotsy be ianao. Ah akia. Mazava fotsiny fa tsy fotsy e. Io ah vazaha. Le fahinty zany ohatran'ny fa nindesitiko e minagna indesitiko e. Eka. Ho anareo zay te hazava ny hoditrinareo mitovy aminah de Alefaso ny commande e, tsisy maka lagy zany eo, na ino raha tenenin'olo, ah non non non, ça c'est mon choix personnel. Fa ny fizotran'ny raha androany moa zany zavatra hisy eto Andilamena, efa eto ny tenako an, miaraka amin'ny ekipa complet, halako gety raha toy, ty raha toy hejeko, de tongava maro tika agnaby, fianakaviana, Andilamena sy ny manodidina, mbola tsy nandiso fanantenana anareo zany atao hoe Black Nadia zany Andilamena. Fikambanan'ny valo marsa zany fa ny avancena zany ny anay. Ny avancena ny anay ty amin'ny fikambanan'ny valo marsa eto Andilamena. De tsy mba hanao solotegna ve gireheo rehake togno. Avy re. Avy re. Io misy meilleur amiko a, jerenareo meilleur amiko io a. Sarindahy. Nefa zereo niara nilalao. Yo yo. Ao ge mirehafa re. Ino raha ho rehafiko? Ao. Eh re solotegna Indilamena. Io namako io. Footballeuse moa zany izy io. Maninona avy le atao footballeur agny? Footballeuse fa tsy. Footballeuse amie d'enfance ko izy io. Tadidy tika nangala tsy vola valo aligny e. 100%. 100% nangala tsy vola valo alina. Jery spectacle Lola. Lola. Nangala tsy vola valo alina zahay. Pakerete e! Nao mahita ty video ay ty re a! Le androany zay mirahavavy masahy miteny hoe nangalary ay valoaligney, nagnantia ay Lola. Eka. Fe tsy lany valoaligney tamizay. Ny lehilahy mba le mbô tsy mety lany. A? Ie, zokinay zay manko patronne be taloha. Zay nefa fa meno vola foana mbô mangalatra avao zahay roa. Zay mandraisa anjara anareo am crème io fa crème io maha vazaha. Nao ge. Nao zaho rehafe reo. Eh, tsy Formule matoky Michael valera. Jackson. Zaho, ahoako izao o. Zay ny. Eh, zay mivily mivily. Zay. Zay tsy mivily tsy mivily. Tsy raha foresegna io. Sady soa raha ao. Anjehy tsy soa anao fa tsy foresegny ndaty io tsy hivily. Eh, miviliana anareo fa sao ro entagna io. Eh, izaho raha re hoy gere heo avy re fa débat tika. Izaho naho ro raha ereo fa ah tsy matoky valera sasy re amy ty hamainty le re ro tsy manam valera. Ty aia? Na izaho tsy matoky valera. Ah, ndray tsy miasa 20 taona ok re. Eka. Talilio hoe re Robiny. Talilio hoe ty ny fahazazako, talilio ty ny hamaintiko, ty habeoroko, ty inoko. Ah, tsy voatalily. Zaho ny beoro e. Ty aia raha be ty. Zaho lay ny beoro. Le couleur avao ro miova. Fa ty hamanjagny le mbô manja. Zaho koa tsy ny manja ko mavandy re. Ty aia manja re raha be ty. Zaho nikizahay arô ampela raha ty. Hita ho aky Mazda. Ah, maro zany miteny hoe, ha, ah, potehana ny sandry zao zao zao. Vatako ange io e. De enao koa nge tsy voatery mividy. Ce que tu aimes là. Ia, fa raha ohatra zay zany mahita le zao le fiovako zany de ataovy akia. Mividianana e. Manja kosa aloha zaho e. Ah, tsy voatery ho manja. Manja. Manja hoy. Robine. Robine. Oui. Ay, ty valy io. Valy iny paia o. Ty mba valy o aza guian. Efa ela valy io. Nareo lay tamagna andilamena to. Ino zany ty raha ivelomagna etoagny? Vato avao? Vato. Ha? Pasy, ba ina? Assistante iny? Ary nge izy e. Any amin'ny ankizy. Na ino nge ty commentaire ataony tsy hitantika agny ao. Vers les gosses. Ingo. Izy zao. Coucou les amis. Vonjaka vao geraho. Ha. Vonjaka. Tsy vonjaka zany aho fa lasa madama. Sady madama. Za 40 taona. 40 taona amin'ity taona ity. De lara jereo ohatry ny olona 25 ans io. Tena sérieux zany ry Mazda. Manambady ve ianao? Ah, ohatrany tsy mitady vady aloha hatreto satria tsy manana ahy e, tsy manana fa C'est important les vady. Sady le vehivavy tsy manambady. Asara ho azy sary lahy io zany sao te tsy manambady. Ty ahy ao. Tay, izaho te hanambady fa mbe tsy mipay valy. Hatsatoy io. Ay vaho ia te nambaly azo. Ay raha koa vao mipay te hanambady ahy. Ay aho aba ty namako ty. Mahafinaritra be ao ahitanareo le mba hofanena amle hoe mpiara-mianatra, mpiara-milalao. Promotion. Tena promotion zany e, mahafinaritsy. Naho rehe black white. Black white gara. Ino zany ty dabareo zay? Ay agnarana io raha be ty tsy ho teaviko za tsy raha. Agnarana vay black fa tsisy manakagna te hoe ho foty raho ndraiky andro Voilà, agny. karaha ze tiako avao nio. Ze tiako nio fe i raha hafiny zao. Ndaso eky. Tsy hitako ny ge commentaire ireo mbaka. Ze tiako io. Za nany zao nihavonjaka. Ino zany ty problème? Zaho mandihy avao sur scène. Tsisy problème. Ça fait Ampela rien. soa zao ampela manao casquette. Tsy raha ampela aho fa lahilahy. Sipa dega be tena niara-nilalao aminay io ah de zay sisy tamin'izany nangalatra vola 80 000. Nangalatsy katika vola i mamako. Ah, souvenir zany izy zany tsy mba nangalatsy tamin'ny mbola kely ga. Didiantsy. Tika mangala-pihinagna aby rey, may vava ireo biny. Irehy tena mangalatsy yaourt. Za nangalatsy yaourt fa rey mangalatsy laoko. Yaourt Tico io. Meilleur. Meilleur. Ah? Elany anie tsy mampibala nefa elahy koa tsy tonga de omaniny tsaky inona rehetra rehetra. De mba ataovy koa mandinika misy fomba tsy gasy tonga gety etoana. Ao. Lany zay. Agnaty maso. Comment blende andefasa t-shirt, mandefasa commande nareo. Sady hitanareo an, io t-shirt io ki mba azavaiko kely aminareo an. Nareo ki de mora miady aminahy de mibedy anahy. Tsy raha atahorako anareo. Satria hitanareo tsy atahorako anareo, haiko zany fitiavana amintsika zany. Na bedibedinareo an, na somary masiatsiaka nareo, za tsy raha matahotra anareo satria tsika fampihavana. Io t-shirt io tompoko an, mi-commande ndry androany. De après 3 jours ny livraison ndry satria ampidirina amboarina nge kio e. Fa tsy hoe tonga de eno eo fa voamboarina. T-shirt io soa. Tena soa. Mbô mora koa se. Otrino? 30. He bojo. Bojo nio ge a. Faratampo. Nefa hasoan'za. Ah. Tena bojo. Kay raha ho ge ampela soa. Izao. Le mba aoka zany mba ho tony tika agny tsy masiasiaky blaky. Apodiko anareo fa ndre zaho siahy areo tsy raha taitra an'io. Sady ajaja mipetraka amategna ro asiaha. Misy zao manahaka ahy maly namoaky vidéo ihafotiko io. Oh iaho aba le mimenomenogna reo. Le mimenomenogna nareo harako fa tsy haiko. Ahagny ino zany nefa io zao organisateur-ko tena hoe lasa manja be ndry Black Nadia. Correct. Manja io. Manja izy. Ireo reo moa volo zao. Menak'ino koa zany nahalava volo koa io. Mahagaga. Dasy glissegny heky aty raha ty. Miinsiste be le olona le miantso amy crème. Aoka aloha reto fa mbola manao en direct za. Any a. Hitako be mihitsy nareo miinsiste amle resaka crème. Bon, débat ay amty raha vaviko toy moa tena dahiko ty. Anadahy. Izao le fandehan'le crème. Apodiko ndraiky. Afaka miteny zay tianao tenenina ianao na hanompa anahy. Azonao? Fiainana anie ny iainana. Tadidio fa iompa sy latsa ataonao anahy anie ka tsy miditra aty. Fiainako mandeha tsara avao. Sady tsisy droit hagneresaka olo zany. Azo atao zany satria Facebook malalaka be fa mitandrema nareo fa amizao fotoana tsisy an'izany tsony. Mandray andraikitra ny tompon'andraikitra fa nefa kosany. N'inon'inona teneninareo an, tsy asiako olana zany. Ao! Fiainako, vatako io, io za lasa fotsy be io. Vatako Resy io. mihitsy io naturel io hein. Vatako io. Resy. Ah. Ka ho anao zany, raha tian'io crème io, miantsoa ianao any Blindé Beauty. Apetraho ny numéro-nao. Za Black Nadia en personne ihany no miresaka aminao, feoko ihany no henonao. Averiko ndraiky an, satria nisy nibedibedin'ny ankizy tao amin'ny Blindé Beauty nareo teo. Reo ankizy reo dia mandray, ohatra zao miantso ndry, mitady an'le crème, dia hozy izy ny ankizy, apetraho numéro-nao fa omeny an'i Madame Black Nadia dia izy no miresaka aminao mivantana. Inona ny antony resahako aminareo mivantana? Za ihany no mahay momba an'io crème io mba tsy hifuite io an, sao dia zavatra, inona moa? Ino firehafagna azy? Zavatra soloky, solokin'olona no tonga any aminareo. Io zany tsy livrena zany io fa ny tagnanareo sy ny tombokinareo mangalaka an'io an-tragnoko ao. Raha ohatra ka mipetraka andafy ianao na mipetraka amin'ny faritra ianao dia magnirak'olo mandeha maka an'io an-trano ao, tanako manome an'io. Dia maka réservation na rendez-vous ianao, raisiko ny rendez-vous-nao an, dia za no mandray anao an-trano an, za no manolotra an'io amin'ny tananao. Dia miantso dia maka rendez-vous dia raisiko. Sao dia tsy miracle le raha de hoe ny zavatra namboarin'i Black na Ka mila fotopotoriko tsara sao dia sao dia mampisy tsatrakoatra sao dia mba zao nefa ny fanazavako tsy arahanao dia iny ndry lasa vovo tany dia hoe za no tsy mahay n'inon'inona. Apodiko ndraiky, tsy forcena ianao ny hividy fa raha te hanjifa miantsoa anah dia omeko dia io izy io. Ovao amizay koa le debat fa tsy raha. Mazava. Kopatanana hegy am DJ Amboasary naho ilaka Coucou. ke. Tsy hitako agnaby ny commentaire io eh, ke nandeha aia. Tsisy commentaire. Zay vao mandeha ka. Bon, hanao maquillage amizay se rô. Ndao re. Loniky ry gahy samy tsy agna. Ka zay anio gia. Misy gia ty ndaty sasany anio le mahasaky antegna. Eh, tsy matoky tegna. Eh, nanao foty. Tsy magnahy anio ry gia, vatako nio fa tsy vata'o reo. Fa raha liana ianao dia Manaova. Apetraho numéro am Blindé Beauty na misy numéro hafa mahazo anah mivantana. Tsy mahazo miresaka amin'ny ania fa feon'i Black Nadia tokana ihany feoko eto Madagascar. Ny feoko ihany no henoina. Amizay nareo tsy ambakain'olo. Zay. Bon efa izy teneniko zay hiomana amizay zaho e. Fa hanao spectacle bakeo e. De tongava maro tsika vahoakin'Andilamena fa. Sady tsy tsy vitan'ny maha 8 mars izy ity satria navancena ny 8 mars n'ireo etoa. Tsy vitan'ny hoe fety 8 mars fa mbô ino koa tiky 15e anniversaire ko koa eto tandroany. White na black white aza. Zaho gele ndeso ary vahoaka ty agageo. Ino koa ty dira white izay? Eh, raha soa zao white. Zay zany ah. Loniky ry gahy samy tsy agna. Ino le didy antsy meran'ny black ore? Misy azy io. Komonjo io nareo naho miraha aiky. Zay akia fa sangisangy daholo ze natao teto de makasitraka akia. Tafatafy eto foana e. Za tsy maintsy eto avao. Alefaso ny commande crème anareo dodosinareo.